Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny zoma 20 janoary 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 21 janoary 2023 amin'ny enina ora maraina. Entanina ny mpampiasa ranomasina eo anelanelan'i Cap d'Ambre sy Mahanoro ary ny morontsiraka avaratra andrefana mba tsy hiandriaka satria mbola hikorontana ny toetry ny andro eny an-dranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, anorana malefaka ny manakaiky ny tendrony avaratra, ho maina ny any an-kafa. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra fa ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, anorana matevina, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora arahina tafiotra rehefa anaty orana. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 3 metatra. Manoratra ny Taolagnaro. Anorana matevina, ny any avaratr'i Vangaindrano, andrahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny roa faingo valo metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, hisy tafiotra ary hahery ny ranomasina rehefa ao anaty oram-baratra. Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, iray hatramin'ny iray faingo valo metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, Anorambaratra. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ny ranomasina. Avo ny onja, manodidina ny iray metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, Anorambaratra, mety hatevina indraindray eo anelanelan' i Mahajanga sy Analalava. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 2 hatramin'ny 3 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, Anorambaratra, ho avy andrefana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra.